En direct le laingo ato amin'ny page fa natao début. Ohatran'ny hoe vaovao be amiko ilay direct ato amin'ny pejy. Coucou daholo nareo, androany ny casting ho an'ny copie coller a, omaly ny découverte tena nahafinaritra be a. Androany ihany koa irariana tena hahafinaritra be satria tena tsy ampoizina indray ny fifaninana mitovitovy endrika amin'ny mpanakanto a, izay moa ilay tanjona ao anatin'ilay izy. Dia tongava raha ohatra hoe mbola tsisy programme androany, dia tongava ety amin'ny TV Plus Madagascar Ivanjambotsoa fa be dia be mihitsy ny ao amin'ny vavahady ao a. Amin'ny 9 izay manomboka, mbola tsy tara nareo raha zao vao miainga any amin'ny anareo. Dia raha hariva ihany koa mbola misy, ny maraina misy a, ny hariva misy a, dia tongava maro. Liza. Maka sary alaina sary. Tsy vipatany kely aloha. Copie coller an'iza zao zoky? Diamond Platinum. Ay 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 ay, atsivo débauche kely aloha. I want to marry you. Oh la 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 la. Oh la, I want to marry you. Efa zao sara. Avereny kely aloha. Copie coller an'iza zoky? Wawa. Ay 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 ay. Copie coller. J'en aimé. Copie coller. Tina. Copie coller. Barjaka. Barjaka. Ay samy barjaka nareo. Ah, ay ty mbola misy barjaka ray. Ya. Ary zoky. Le Mitsa. Mitsa. Mitsa iny eka. Ah. Yeah! Rastafari. Ah, copie coller an'iza zoky? Yeah, bro. Copie coller ani? Maître Wassa. Ay ay ay. Davilovion. Ya. Ça balance, ça balance, ça balance. Ah. Ty copie coller ty a. Teneny fa tsy mahazo manao zo misy efa nanao découverte omaly. Kopakopaka kely daholo, kopakopaka kely daholo. Ahoana ny fihetseham-po hoe hijery an'ilay izy mivantana aty amin'ny TV Plus mihitsy? Tena mahafinaritra. Boka aloha tsy hitako hoe iza le tena miteny aminareo. Tena tsirairay. Ho anao manokana. Inona no tena andrasanao aty amin'ny TV Plus zany amin'ilay fijerevana an'ilay copie coller? Ny andrasako amin'ilay fijerevana an'ilay copie coller a, ny ambiance aty amin'ny TV Plus aloha tena malala fa tsara be. Dia ny fanotronana ny copie coller rehetra rehetra koa fa tsy voatery hoe ny anay rery fa ny rehetra rehetra. Dia bon courage daholo copie coller. Io zany ny candidat anareo ato? Barinjaka. Barinjaka. Ao asivira amin'ny Barinjaka kely areo? Asivira amin'ny Barinjaka? Ah. Kaloy zany no ataonay ato. Ay. Asivira koraka ho an'ilay candidat anareo ary. Adilove! Mba mikopakopaka kely nareo eo e. Anareo zao e. Manao ahoana nareo? Ohatrohatran'izao ny ambiance zany rehefa mijery an'le casting aty a. Ho anareo le any an-trano mbola tsisy atao any dia tongava aty fa tsy misy vidipidirana mijery an'le casting. Androany maraina sy hariva zao ny casting copie coller andiany voalohany. Dia mbola misy koa amin'ny sabotsy sy amin'ny alahady ho avy izao a. Dia mbola afaka mankaty foana nareo mba miala voly kely satria efa tonga izao ny tourna Antananarivo a. Dia mbola ho elaela ny fiarahana eto Antananarivo. Mbola misy deuxième casting a. Mbola miandry anareo mpijery foana izahay. Ety amin'ny TV Plus Madagascar, Ivanja, Ambohitsoa no hanatanterahana ny casting ho an'ny eto Antananarivo. Araho hatrany koa ny pejy fa efa misy sary mahafinaritra be foana zarainay eto amin'ny pejy. Mankasitraka anareo. Ohatra mandehandeha any. Iza faharoa? Iza faharoa? Tsy mety. Manome fotoana indray. Le? Ireo manao direct aty. Ay, ho avy. Vonona tsara daholo ve? Ao tsara.